Diso paika. Nosoratan'i. Ramahatoraka Mahery Onilala. Holalaovin'i. Rijaniaina. Miara Beson. Daniel. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Vahatra Nasaina. Tonga angaha ny tovolahy? Dia inona hono izato nentinao e? Inona ary no entiko eo e? Averina fa taiza angaha? Kay nirenireny fotsiny e! Dia izany namelom-bady? Tsy mety mahatsapa tena mihitsy ianao ity ry Fidelio a! Mahatsapa tena ny amin'ny inona e? Efa manambady anie ianao e! Dia maninona e? Tokony hamelona amin'izay e! Ka. Rehefa misy zaza eo izany dia ahoana? Sa heverinao fa ho veloma fotsiny amin'izao izany izahay e? Ahoana moa no hoe ho veloma amin'izao fa. Kony tsy mihetsika ianao raha fantatrao izany? Sa. Inona ary no tianao hataoko e? Za indray no anontanianao an'izany e? Ka aiza no hitady e? Asa! Tsy efa hitanao ve fa manao CV aza mila vola? Za zao efa menatra mihitsy amin'ny havako dia manafina fotsiny nefa ianao inona no ataonao? Tsy hoe ny diplaoma no tsy misy, ny hakamoana no amparina. Tsy ka amin'izany ary Tiana a! Fa tsy satriko aza ve izany fa rehefa manatona an'io demande io aza anie dia tsy maintsy manao akanjo tsara e! Dia hitady ny tsy misy na avy eo izany ianao? Aa, izay ny fomba fa tsy hoe mitady ny tsy misy e! Dia rehefa tsy mahita amin'izay izany dia inona no atao? Tsy hangalatra? Za aloha dia efa leo mihitsy e! Vao teo indray izany tompon-trano no nitaky ny volany teo. Aa, mandehana mihitsy ianao rangaha mankao amin'ny tompon-trano ao fa za foana no hohanina eto a! Fa handeha haninona any nefa aho? Fa ahoana hoy izy? Nitaky ny hofan-tranony iziko. Torio moa isika raha tsy mbola mandoa ny volany eo. Dia ahoana hoy ianao? Aa, noteneniko hoe miandry anao. Ah, dia ahoana izany le? Mandehana ianao mitady vola e! Dia aiza no hahita? Asa! Ary inona izany manitra be izany? Hena kely nomendry nenitoa ahy ireo e! Hay kosa, soa ihany. Sao manantena eo, efa nanafatra tsara mihitsy ry zareo, ary ery ireo. Fa ahoana kosa e? Ka zay e, za mila misakafo. Malahelo mihitsy ny havako rehetra fa lasa nahia be mihitsy hono aho hatramin'izay nanambadiako izay. Manahoana madama? Manahoana tompoko? Tsy tadidinao angaha za? Fa iza moa azafady? Tena tsy tsaroako loatra an! I Fortuna e! Le naman'i Fidelio vadinao. Fortuna? Eny hoa! Za ary nasainareo tamin'ny fanambadianareo reniko dia tsy tsaroanao mihitsy ve? Hay! Azafady! Kay ianao le naman'i Fidelio avy any Miarinarivo? Izy indrindra! Hay tadidinao ihany e! Tena efa saika very aho! Hay! Aiza no dia hoe very e! Miala tsiny aho fa efa be ny manahirana e! Ianao koa ity toa lasa niova be mihitsy ko! Nahazo aina be mihitsy ianao dia saika tsy fantatro intsony. Nefa ianao tsaroako foana. Tsy miova mihitsy ianao a! Aiza koa izay tsy miova eo e! Ny volo ary efa mihafotsy. Za aloha tsy mahita an'izany e! Fiasana saina be loatra anie hono ireny e! Ny endrikao ihany izao no hitako maimaina sady malomaloka izany. Fa angaha misy olana? Aa, tsy misy ka. Misy ianao e! Fa maninona ety an-jaridainan'Antaninarenina ety aloha ianao e? Sendra mba nandalo aho dia nipetraka teto ka. Ety mantsy mba madio kokoa ny rivotra amin'ireto hazo maniry ireto. Izay aloha e! Sady mba finaritra ny saina mahita ny hakanton'ny toerana e! Raha sahala amin'izao daholo ny eto an-tany dia fongana ny antsasaky ny aretin-draolombelona e! Ary ianao koa mba maninona ety e? Efa tsinjoko matetika ety ianao, sady mazàna amin'ny ora sahala amin'izao foana. Fa aiza ramose no sa mamboly azo anamboarana paradisa? Any izy e! Taiza teto amintsika no nisy namboly azo anatsarana ny fiainana izany e? Ny mamotika ihany no talentantsika. Fa ianao izany no manara-maso ahy ety foana? Aa! Rehefa mitondra fiara ety aho dia mahatazana anao. Sady ianao anie manintona ny maso foana e! Manoatra noho ny voninkazo tsara loko. Tonga dia miala daholo ny rarin-tsaina rehetra rehefa mahita azy. Hainao manana fiara? Ie. Sao dia ireny be setroka be ireny izany ka mandrodo ity tontolo iainana efa miharatsy ity e? Tsy hita fa mba miezaka e! Ny ahy ry Tiana efa nataoko tanjona tamin'ny fiainako mihitsy ny hoe manana aloha vao manambady a! Izany no tsy nitovizako tamin'ny hafa. Tsara kosa izany ko! Fa ianao ve izao efa nisakafo? Aa! Izaho tsy dia misakafo atoandro. Dre fa ahoana? Andao mba hiaraka hisakafo kely etsy aloha tsika. Izaho anie tsy nitondra vola mihitsy e! Humm, izaho mitondra anao. Sao dia. Tsy misy sao dia. Izay sakafo avy ve e? Tonga dia mihinana izay tianao sy laninao ianao. Eny re. Hum, mazotoa homana. Raha mbola ampiana dia mitenena. Efa betsaka ireto ka. Atahorana tsy ho lany aza. Efa fanararaotana indray raha izany ka. Eh, aza mieritreritra an'izany ianao fa mbola tsy ampahafirin'ny tiako omena anao ireo e. Fa mbola inona koa no tianao omena ahy? Rehefa lany ireto zavatra ireto an, dia tiako raha mba miaraka mitsidika vente exposition etsy ampita etsy tsika roa. Sa tsy liana amin'ireny hosodoko ireny ianao? Izaho tena tia sary fa mandreraka ahy mijery an'ireny. Ilay mitsiriritra fotsiny e! Aza matahotra fa hividianako ianao e! Lafo be ange ireny ry Fortunat e! Aza matahotra hoa! Ny fitiavako an-dry a, dia hovidiako izay tian-dry, na ohatrinona na ohatrinona, ny vola misy ny aina matanjaka. Fa ny fitiavanao ahy ahoana? Ie, za anie efa ela no tia an-dry e, fa mbola tsy ampy saosy aho tamin'izany, dia diso ve aho raha milaza ny hetahetam-poko amin'izay no mba hampianana an-dry? Za anie manambady e! Ny tokantrano kosa natao hiadalana ry tiana. Tsy mendrika anao kosa izao fahoriana mahazo anao izao. Za anie tsy ory e, fa. Fa maninona? Raha mba miasa izao ny vadiko an. Na miasa ary ny vadinao tsy hahasambatra anao izany e. Za sady manam-bola no manam-pitiavana. Ny vadiko koa anie manam-pitiavana e. Mety manam-pitiavana izy fa any amin'olon-kafa e. Henoko ange ny ady lava ifanaovanareo ao e. Taiza no nahenoanao izay ady ifanaovanay an? Tantarain'i Fidelio ka! An? Aa, mandainga izy. I Fidelio indray ve no tsy hahalala fa ny tokantrano tsy hahaka? Ny mety aminay izao an! Hum. Dia miasa any raha mahita asa ho azy ianao. Hum, eny ary e! Azoko atao ny manome asa azy fa ifanarahana hoe miaraka tsika roa. Hum, sy marina. Dia ahoana izany? Ny tokantranonay sy Fidelio koa nefa toa tsy lany mihitsy raha tsy misy vola. Dia ahoana e? Misy namako izay any mantsy manana orinasa sady mitady mpiasa sahala amin'ny vadinao iny mihitsy. Ah, aoka aloha. Fa fa aiza nahoana izany? Raha vonona ny hifankatia amiko ianao dia atoroko izy. Sady izany asa izany anie ka vonjivonjena e. Fa sao dia lasan'olona eo indray. Nefa mba azo ihiriranana ihany ny karama. Nahita asa ihany aho marina. Tena tsy nampoiziko e. Izay marina aloha hoe aza mba manao ratsy ihany. Tena misaotra an'lah lesy aho Fortina a. Humm, tsy misy fisaorana lesy e. Raha mba hay mamaly. Ah, tena ataoko aloha io na dia tsy mifanaraka amin'ny mari-pahaizako aza e. Raha ny tena marina mantsy dia asa birao no tokony hosahaniko. Tssy! Aza mba mihazakazaka amin'izany asam-birao izany foana hoa. Fa ahoana e? Lazaiko an'lah a. Fa raha tsy hanao afa-tsy ny mikirakira taratasy sy ny solosaina daholo ny rehetra. Ny zava-maniry sy ny biby ihany no mahavelona ny olombelona araka ny sitrapon'izay namorona azy. Tena mahay ilay Andriamanitra ka. Hitany amin'izay angamba fa mijaly ny ankohonako dia nitsombininy. Tena mahavariana ilay izy e. Ka mila fikarakarana lesy ny tontolo iainana. Efa miantso an'lah zany Andriamanitra elah zany hanarina an'izao tontolo efa simba izao. Raha ny tena marina anie, ny tsirairay avy mihitsy no tokony hanao zaridaina eo an-tokotaniny ankoatra ny fambolen-kazo sy ny tsy fanimbana ala e. Fa tsy hoe ny jardinier sahala amin'lah ihany. Dia aiza hono lesy no nahavitana an'izany a? Tany iray dia aza tsy ananana. Ka tsy mila miandry manana vao hiavo-tena lesy a. Na reny tavoahangy reny aza ange le ty azo ambolena e! Dia ambolena eo izay ilainao, na tongolo maitso aza, na voatabia sy ny sisa e! Zany ve le ty? Eny hoa, ny tanàna maitso amin'izay, mihena koa ny vola mivoaka aminao satria enao efa mamboly, dia madio koa ny tanàna fa tsy misy fako miparitaka intsony. Tonga dia tsipomy daholo ary ireny karazam-boaty sy soavaky eran'ny tanàna ireny ambolen'lah e! Azafady fa vazivazy ny ahy a! Elah marina! Mba fantatr'elah moa? Ie. Inona no mampanan-karena tahaka an'izao? Nianatra nanodina fako lty aho. Izany ve? Dia nanangana orinasa. Tsy nila vola be. Aza miteny mafy fa mbola tsy hain'ny gasy izany e! Mbola malalaka ny sehatra. Raha fantatry ny gasy mantsy fa zay no tokony ataony an! Ho mpanefoefo daholo izy fa tsy variana miady asa etsy sy eroa. Eh! Efa nahazo asa aloha ka! Tsy nangataka tsy naninona nefa dia tonga dia tafiditra. Fa tena tia namana marina aloha elah e! Tena sahirana nitady ho ahy. Tamin'izay koa tonga dia niavaka aho. Tsy nijerena fahaizana sy ny sisa fa tonga dia raikitra e! Tsara vita antsika ry Tiana a! Hilamina amin'izay angamba ny tokantranontsika. Isika anie ka mifankatia ihany e! Tena tsy misy mahavita ny vitanao amiko aloha e! Mety very aho raha tsy ianao a! Mba ajanony amin'izay moa ny avonavonao e! Mitsikia amin'izay. Mihaino ahy ve ianao e? Tiana, fa maninona ianao tsy miresaka amiko mihitsy ato an-trano ato e? Tiana a! Jereo aho! Mialà ianao e! Tsy misy iraharahiako an'izany. Tsoo! Tafiditra ny asany ary Tiana e! Hanam-bola amin'izay tsika manomboka izao. An? Tafiditra aiza? Hehe! Miresaka amin'izay e! Shh! Za angaha moa tsy miresaka aminao fa. Fa tsy manam-bola fotsiny aho dia mahasosotra e! Ie. Hahafinaritra amin'izay aho izany e! Fa nahita asa taiza aloha ianao e? Tadidinao moa i Fortina? Maninona? Izy no nampiditra ny asa. Tena milay iny bandy iny a! Tena hoe tsy manary namana e! Za koa moa hitany hoe sady milay no mahavita azy e! Tena notanterahan'i Fortuna marina ilay izy. Dia ahoana? Hilamina amin'izay ky ndry ah! Tch! Ny karamanao any ve izao tsy ho laninao amin'ny sipanao any fotsiny? Oadray! Fa sipako aiza e? Asa! Za tsy mampirafy zany ry Tiana a! Mbola tsy nanao an'izany aho ary tsy mieritreritra ny hanao an'izany mihitsy. Tena tia be ahy mihitsy aloha ity vadiko ity e! Tsy miova mihitsy izany ny fitiavana ahy na ahoana na ahoana. Tena hendry izy. Nahazo ihany aho nahazo azy ity ka! Marina raha tsy ho very aho raha ialany ity. Nefa dia vitako ny manaonao foana amin'izao fotoana izao. Raha mba fantatrao mantsy ry vady malalako a! Nefa inona moa no antony anaovako an'izany e? Dia ahoana koa ny tohiny? Tsy tiako izany mampirafy izany ka! Nefa. Toa variana be ianao e! An? Mieritreritra an'i Lery? Lery iza? Asa. Jereo ange ianao raha tsy taitra be e! Tsongoiko eo ty a! Hay! Lery iza koa no eritreretiko eo? Manao tsongon-dreny kely anie ianao izany ry Tiana e! Tena hita mihitsy hoe tsy misy fitiavana. Ka ianao mahatsiravina ko! Tsy misy an'izany tsy misy fitiavana izany koa eo. Hitako. Tsy misy an'izany fa elah ihany hoa no tena tiako eto an-tany. Fa ohatry ny manonofy fotsiny aho amin'izany. Ah, zany. Ary efa mazava be izany andro izany, amin'ny 8 maraina sahady. Efa manafatry ny hakamoana koa izaho izany an. Na ny nandehanan'i Fidelio aza tsy hitako. Eh, mampalahelo ahy ity vadiko. Chut. Rehefa tsy fantany aloha rangahy dia aleo handeha amin'izao ah. Mandra-paharoviana anefa. Mba tsy nanontany ary izy hoe mba taiza daholo ireto haingon-trano lafo vidy entiko ato ireto. Aleo handamindamina trano amin'izay fa tsy. Raha dinihina anie izany izao ireto haingon-tranonay rehetra ireto dia avy tamin'ny fortune daholo e. Hum! Izy no te hanomeko. Izaho indray ve no handà? Dia entiko aty an-trano avy eo hanatsarako ny tokantranoko. Izao ny tranonay mba tsy mena mitaha amin'ny mpanankarena. Be olona indray tato amin'ity trano fisakafoanana ity izany androany an! Ah, tsy tianao angaha ilay be olona? Aiza moa no hoe tsy tiako fa. Ny ahy anefa sahala amin'izao no tena tiako. Sady mba hitan'ny olona koa izaho hoe miaraka amin'ny olona manja be. Hay e, tsy tiako izany ka! Tsy aleo ve any amin'ny toerana mangingina? Mba mampiaraka ihany. Ka aiza anefa ny hahita toerana mangingina izany intsony amin'izao e? Rehefa mivoaka ny trano ianao dia tsy maintsy misy olona izay. Dia tsy mivoaka ny trano izaho amiko. Andao ary ho any an-trano e! Aoka aloha ka! Fa izao ry Fortuna a! Hum, ahoana? Angaha ianao tsy mahita asa hafa ho an'i Fidelou e? Hum. Tsy mifanaraka amin'ny mari-pahaizany koa anie io asa ampidirinao azy io e! Dia maninona anefa e? Aa, tsy mendrika azy io. Tokony ho tsara kokoa noho io ny asany. Tsy mba firy ny karama mifanandrify amin'ny mari-pahaizany akory aza no azoniko. Nefa dia lany ny ainy. Dia mampaninona anao anefa izany ka? Sa tsy ampy anao ny vola omeko anao? Aa, ny vola avy aminao anie tsy azoko fehezina e. Izay tianao omena fotsiny no mba omenao ahy. Fa raha ohatra izao ka hoe ny karama no betsaka an. Andraso ary fa ho teneniko le tale hanondrotra azy raha izany e! Namako ange hoa iny tale an'iny e! Tsy maintsy tanteraka izany raha vao miteny fotsiny aho. Fa ahoana aloha mba tena hamatotra an'ity fiarahantsika ity e? Fa angaha moa tsy efa matotra izao ka? Humm! Tiako ianao ry Tiana ho eo anilako foana mba hahasambatra ahy. Asondroty aloha Fidelio dia ho eo foana aho e! Raha isaky ny faran'ny herinandro kosa ve isika no miaraka tsy efa mba mety aminao e? Ataoko aloha ny sitraponao dia jereo za avy eo. Tiako ange ianao ry Tiana e! Oay! Fa angaha tsy miasa sa? Aza taitaitra e! Toa tonga ny beko. Ie, tonga ihany ny fahasoavana amintsika ry Tiana. Fa ahoana? Tsy hoe tsy miasa fa ahoana ary eo? Ahoana? Omeko zavatra ianao raha mahalala azy. Aiza moa no ahalalako an'izany ry Fidelio fa teneno haingana a! Eny e! Omeko ihany ianao na dia tsy nahafantatra aza. Inona? Ba kely ange izany e! Ay! Izaho ve tsy efa azoko aminao foana e! Hum! Ka mariky ny fitiavako anao izany ry vady malalako a! Dia inona amin'izay ihany no hahatongavanao aty an-trano amin'izao? Vao amin'ny 9 anie izao ry Fidelio e! Za ary izao vao mamafa tokotany. Mangina aloha ianao e! Tsy azo ao Tanjombato intsony ary Tiana a! An! Voaroaka ve? Maty aho! Maty ahoana ary? Aza taitaitra ohatran'io ianao ka. Ah, zao mipetraha eto amin'ity vato ity aloha. Vaovao tsara anie no lazaiko anao e. Za ve dia mitady hatorana? Tsy hiasa ao Antanjombato intsony aho a, fa nifindra eny Ankorondrano indray. Fa maninona? Ka nasondrotry ny tale anay grady aho androany e! Dia hiasa birao amin'izay. Ho mpandrindra sy mpibaiko amin'izay fa tsy hanatanteraka intsony. Amin'ny orinasan'iza izany? Amin'ny orinasa io ihany ka! Eny Ankorondrano anie no tena foibe an'io e! Hay ve e! Noheveriko fa hoe voaroaka. Ah! Zara no tena vao maika voaray a! Fa inona hono no nahatonga an'izany ry Fidelio a? Ka hitan'ilay tale anay hono ny fomba fiasako hatramin'izay e! Eny, tena nahafa-po azy. Sady nangatahany koa ny mari-pahaizako rehetra dia tapaka anefa fa hanome toerana tsara sy sahaza ho ahy. Tsara kosa izany. Kay sahala amin'izany ny fombany ao amin'ny orinasa io. Mody ataony aty amin'ilay toerana ambanimbany aloha hitsapany anao. Izay ianao vao misondrotra. Ho sambatra amin'izay ianao ry vady malalako a. Any dia rahoviana izany ianao no mandray an'izany toerana izany? Ka eo indrindra izao no somary manahirana kely ko. Manahirana ahoana indray e? Za io izao a, haka akanjo fotsiny ein, fa mbola misy fiofanana kely mifanaraka amin'ilay asako vaovao, atao hoe mandritry ny herinandro, atao any Mahajanga dia izay vao tena miasa. Tsy maintsy hifandao kely aloha tsika roa e. Hay ve? Izay herinandro isarahana koa ve moa hampaninona raha izay no mahasoa e? Endrey tsara fotsiny an! Eny hoa! Hanenina aty tsika ry Fidelio? Andao fotsiny aloha e! Arao aho dia ho hitanao eo izy. Inona no ataontsika aty amin'itony trano finasakafoanana mihaja be itony e? Sao dia ho afa-baraka amin'ny olona ato? Hividy zavatra ve dia hanala baraka e? Sady tsy tsaroanao angaha ny andro androany e? Tsingerin-taona tamin'ny fiarahantsika voalohany anie androany malala e! Aiza koa no tadiavako an'izany e? Te hividianana zavatra aho izany e! Ie, inona no tianao? Safidio tsara fa ataontsika miavaka ny andro androany a! Dia ho ampy an'izany ve nefa ny volanao fa ianao koa tsy. Izao aho izao tena lasa milendalenda be. Aza manany amin'izany ianao ry malalako a! Hafa ny taloha. Efa azo lazaina hoe tafita ange tsika amin'izao e. He, efa sefo aho amin'izao ao am-piasana. Manao fiainana kely aloha tsika androany fa manangona ihany isika rehefa amin'ny manaraka e. Hividiano gilasy ary aho. Ataovy chocolat an. Mety mihitsy izany. Amin'izay mba mamy foana indray ny fifankatiavantsika roa, sa tsy izany? Eny aloha. Ary andao hipetraka etsy amin'iretsy seza iretsy e. Dia mazotoa ianao. Hum. Ity koa misy zavatra omeko anao ry Fidelio a. Ao tonga dia atsofoko amin'ny tanana. Fa inona ity? Oh bracelet? Fa za angaha manao an'itony? Ao aloha mba manao e! Enao aza menamenatra salamina. Fa taiza ity e? Fa tsy tokony za ve no hanome anao? Ohatrinona zao ity? Hay! Aza anontaniana izay vidiny ka! Ny foko manolotra azy jerena. Eny indray aroko. Tsy mendrika anao ny valeur-ny fa ny fitiavako anao no mameno azy. Amin'ny manaraka aho mividy zavatra lafolafo ho anao. Izany an? Humm, misaotra akia ry Malala a! Efa zava-dehibe ity. Tsy voatery hoe hividy zavatra ho ahy ange ianao e! Aa, rehefa mahita aho dia mividy ihany. Za anie izao efa miasa chérie e! Miasa aiza? Ary hitako moa ohatran'ny fenofeno zavatra ao an-trano ao an! Ie, fa ilay izy asa mandehandeha foana, tonga hatrany amin'ny faritany. Ary tsy maninona izany e! Rehefa izay no mahasoa antsika dia mety foana. Ody ô! Ody e! Aiza izay olona ô? Aiza izao ô? Za ihany ry Tiana a! Fortuna? Eh, milamina be ianao aty izany a! Milamina be moa ny tanànako, feno zava-maniry mahafinaritra sy voronkely, lolo, kanto e! Fa, fa maninona aty ianao? Manahoana aloha e! Ny fiarahabana tsy vita akory. Ah, manahoana? Fa misy inona amin'ity andro amin'ny 10 maraina ianao no tonga aty e? Sady taiza no nahitanao ny tranonay e? Shh! Trano malalako ve dia tsy ho hitako e! Sady Fidelio vadinao koa anie namako e! Dia ahoana moa no tsy hahitako ny tranonareo amin'izany? Humm, fampandrosoy aloha e! Mba sambasamba ve aho tonga aty dia tsy ampidirina any an-trano akory? Hosory tantely aloha fa toa hitako miopy nareo zany a! Aa! Tratran'ny vadiko eo ianao, sady manahirana be. Aa! Inona no mampanahirana amin'izany ka? Hum! Ny vadinao izany koa nga mirava amin'ny 10 maraina? Sa inona no tena tadiavinao e? Aza mitabataba ry Fortuna a! Gaga ny manodidina. Tsy misy irarahiko ny manodidina izany ry Tiana a! Midira aty! Teneno haingana ny anton-dianao dia mandehana avy eo. Kay! Maninona ny tanako no sintomina mafy be sahala amin'izany e? Izao nidona tamin'ny varavarana ny lohako. Mangina hoa! Hidio ny trano. Ianao irery ve no ato? Aa! Ho avy eo ny mamanay. Hay eo mamanareo, fa mbola aiza izy izao? Mbo, mbola niantsena fotsiny izy. Efa ela sa vao haingana? Efa ho avy izy izay fa mandehana amin'izay ianao. Tratrany io. Ee, aleo iandrasako eto izy dia angatahako aminy ianao e! An? Zany hoa? Tss! Mandehana aloha ianao mandeha ka! Ohatran'ny mitapy. Fa ahoana ary e? Hafiriana ianao izay tsy hita? Mitsoaka mihitsy anie ianao e! Tsy hoe mitsoaka anao aho fa izao mikarakara tokantrano izao. Izaho manambadiko. Ahoana moa ny vadiko raha tsy misy zava-bitako ato? Dia aleo zany za mankaty foana isan'andro raha zany. Aa ry Fortuna a! Misaraka amin'ny vadiko ve ianao e? Fa maninona moa nareo raha misaraka e? Tsy zany ary ve vao maika tsara? Afaka miaraka amiko ankalalahana tsara ianao. Aa ry Fortuna a! Za tsy hiaraka aminao. Ajanony hatreo ny fifaneraserantsika. Aay! Satria efa milamina ny fiainanao dia zany ny ataonao? Nefa iza moa no nahatonga anao sahala amin'izao ka? An? Tsy za? Sa tianao ho ravako indray? N'inona? Hein! Eo ianao ary! Andeha fa zao a! Afozy hatreo koa ny asam-badinao! Moa tsy ao an-tsainao mihitsy fa aty amiko anie ny fanalahidin'ny fananam-badinao asa e! Veloma e! Ok aloha Fortuna a! Inona e? Aza manao an'izany ianao! Inona ary no tianao hataoko e? Tsy misy zavatra be takiako aminao ry Tiana ankoatra ny fiarahantsika, nefa sahala amin'ny mandositra ahy ianao. Ao ary fa hiaraka foana isika e! Andraso eny an-jaridain'Antaninarenina aho amin'ny lahady amin'ny 2 tolakandro. Izay an! Izao e! Isak'alahady tontolo tsika sy ianao miaraka foana. Raikitra sa tsy raikitra? Mba iray andro ao anatin'ny herinandro fotsiny ary izany e! Eny ary e! Oay! Tena mbola te hatory be ihany anefa ny andro kay efa maraina. Ah, firy marina moa izao lera izao e? Ah, efa amin'ny 5 kay. Esy e! Aleo hitsangana aloha fa tsy. Aleo sokafana kely aloha ity varavarankely ity mba hidiran'ny rivotra. Mahafinaritra ery izany rivodrivotra sy hazavana vao maraina izany a! Eh, mbola mihevitra mafy mihitsy ny vadiko izany. Reraka loatra angamba izy io ka lasa matory maraina. Eh, mba anjaran'lah indray izao ry Fidelio no mikarakara sakafo maraina. Aleo izy hatory aloha. Sady aleo somary rakofana lamba kely e. Ary maninona moa raha atao ba kely e? Zao za no ny paozin'ity rehefa matory tsy mahare izay ambonin'ny tany. Ny volo misaritaka, ny tongotra mitsoparaka eraky ny fandriana. Zao ilay hoe manao toeran-tsoa manan-kavana mihitsy. Ah, mety fantany angamba fa efa nitsangana teo aho. Hum, aleo amin'izay hanao raharaha fa mandeha ihany ny oraka a. Sao dia tsy mahamasaka sakafo eto nefa tiana mbola maika hiasa. Mankany an-dakozia izao mety fa tsy lozana mandinika vavan'olona misananaka sy mibarakivy eto fotsiny. Hay! Aiaiaiaiaiai. Tena maloto daholo izany lovia izany marina. Tena henjana ihany ny raharaha ato izany k'ty. Hum, aleo ny afo no arehatra mialoha. Dia somary arahana irery kely mba ho vita tsy natao e. Tonga soa an-dapa ny mpanjaka vavy e, tonga soa an-dakozia anazo ny tanàna e. Ah, tena sempotra marina. Raha izao no izy marina ihany le teny nataoko hoe mankararitrary toy ny arina sy kitay tony a. Mila trano malalaka tsara hoy izy sady misy varavarankely mba hidiran'ny rivotra, sady izay arina sachet plastika ihany koa no nandretako azy teo. Mahavoa ny homamiadana hono mantsy ny setroka ireny plastika rehetra ireny e. Hum, tena aleo mitady hevitra ialana amin'itony sao ampijalian'ny aretina eo izay mianakavy ka. Ny vatana harary, ny vola ho lany. Hum, ary ny saina koa hijaly mandra-pahafaty. Enfin, tonga ihany ianao. Sady falifaly be izany raha izao fitsikinao izao a! Lamina tsara angaha tany an-tanàna tany? Tsy maintsy atao izay mahafahako. F'inona ko? Inona moa no tokony hahaory anao ao e? Eny e, rehefa tsy tezitra fotsiny aloha ianao tamin'ny fahatarako dia efa faly aho e. Fa maninona marina aloha izany no natsatokao ela be teto e? Adiny iray sy sasany very angaha izany no najaridina teto? Azafady lesy a! Vizaka be izany lahy izao? Vizaka ve moa tsy ho vizaka fa izany hoe tsy maintsy mijoro koa ny tena fa lehilahy e! Mbola mahavita azy ny aty a! Mbola ampiana izany e? Aiza kosa e! Efa zavatra hafa mihitsy ny anao izany raha mbola hanampy an'izany. Za ary izao mieritreritra mihitsy hoe tsy afaka ny hampiasa vatana firy fa raha sitrakao dia andao ho atsy amin'itsy hotely ambany itsy. Haninona tsika ry Fortunat? Tiana, ao re mba misy zavatra azo sotroina sy hotsakotsakoina dia misy hitsotsorana mihitsy aza. Ka zany ry Fortunat tsy afaka hijanona ela e! Mbola be problème. Inona ny olanao e? Za anie efa eto afaka mamaha an'izany e! Ka. Teneniko anao a! Fitiavana za manana be dia be. Fotoana, mandra-patapitry ny fofonaiko mihitsy. Ary raha vola moa tsy lazaina intsony. Sa inona koa mbola tediavinao ankoatran'ireo nefa tsy voalazako? Mino aho fa ananako daholo a! Hein! Ie, eny e! Fantatro izany fa. Hum, dia ahoana ka? Ka mila vola ary Fortunat ho entiko mody ah. Ss, omeko ianao e! Ohatrinona fotsiny no tediavinao? Betsabetsaka ihany no ilaiko fa za anie mandainga amin'ny vadiko hoe miasa aty e! Hum. Sady izay hoy aho asa tsara be mihitsy, sady be karama no tsy mandany andro loatra fa isan-kerinandro ihany. Hay ve! Fa mba omeo fahafaham-po kosa a! Tokony ho ara-potoana tsara ianao. Eny ry a! Fa mba izay no fangatahako isaky ny mivoaka aty a! Ekeko izany ry Tiana. Aza manao tara fotsiny ianao amin'ny manaraka. Sao dia voaroaka eo. Hay e! Amboary tsara ny seza rahalahy fa sao vizaka eo a! Tsika anie mbola haharitra ny ato e! Misaotra rahalahy. Fa aiza aloha ny fivalanandrana ato rehefa avy eo e? Mampiomehy koa nareo izany ka! Vao miditra ve dia efa fivalanandrana sahady ny anontaniana e! Aa! Tena tsy tantiko io zavatra iray io ko! Zany ange no mahatonga an'le mipipia pataloha e! Ary efa tratry nareo zany a! Tena efa imbetsaka mihitsy a! Henjana ka! Zay anie no efa saika tsy hitsofohako ato e! Aleoko mihitsy tsy misotro intsony rehefa tsy misy fivoahana le bar. Eh, aiza misy bar tsisy fivoahana e! Oh, hoy ianao, be dia be no tsy misy fa asainy mitifitra ery amin'ny tamboho na tatatra na ary amin'ny andrin-jiro ery fotsiny ianao. Indraindray aza moa misy ihany fa lavitra be. Ee, ny ato indray misy ka. Hitanareo io akaikin'ny varavarana io misy lalantsara miankavia? Ee, hitako io. Dia mahitsy be amin'iny foana nareo dia any amin'ny farany any. Hay! Fa mba mahita trace koa aloha nareo tony e! Ato aloha no hitako milay e! Dia izay no nitirako anareo aty. Dia inona ny atao? Maninona raha atao an'le mafanafana e? Tsy maninona ka. Atao bota sa? Ie, mety ka. Tsy ho ampiana ihany ve rehefa tsy ampy e? Sa ahoana? Atao milailay fotsiny ny tsako dia mandeha io e! Hay, sady ato ny tsako misy karazany mihitsy a! Amin'izay tianareo, aza matahotra fa za miantoka. Merci rangaha. Sûr. Fa raha tonga dia ataovy aloha ny commande fa za ho any amin'ilay toeram-pivoahana teo izany e. Hum, dia inona ilay tsaky nefa e? Ataovy amin'io fromage io aloha andramana e. Raha mbola misy tianareo hanampiana azy tsy maninona. Ze ato le coopage Rafortina a. Asio tonique aloha fa tsy. Tena marina mihitsy zany. Ampio ika le be glacier madama. Tena milay rangahy zany androko androany zany Rafortina a. Ela zay tsy nirevy ny bandy. Soa ihany aloha fa nahita anareo e. Raha mbola zaza, mirevy fotsy. Marina letsy zany e. Tena reveko rangahy elah milay elah e. Merci lesy bary akama. Enga anie ka hitohy foana izao fiarahantsika sy fifankatiavantsika izao foana e. Ino le ty ah? Lazaiko anao fa Ny an'lah zany za fotsiny ry velona fa ny ahy ity a hatramin'ny vadin'lah reveko ô! Inona? Zany hoa reveko izy. Mino aho fa tsy hanome tsiny ahy elah a! Mety hiroso amin'ny lalindalina zao zay atsy ho atsy. Lalindalina inona ry ty no tian'lah tenenina? Zao lesy e! Ah! Efa ela izay niarahana sy vadiny lazay. Mieritreritra ny te hampiakatra azy amin'izay aho. Ataovy matotra kosa letsy Rafortina a! Oay! Zay e! Ah, efa vika ve elah? Tena resaka ara-joko misy volombava zany raha Fidèle io a! Ah, tsy mino an'izany aho Rafortina a! Na mino elah na tsy mino elah, zay no izy. Tsy mendrika an'iny elah lesy e! Za no tokony vadiny e! Efa niaraka foana zay e! Niafina. Nefa tsy sitrako izay hatry ny fiainana. Aleo harena indray lesy izy e! Tena ataoko kosa elah letsy raha za kle aza. Aiza e? Vehivavy tsy vanona. Inona ary ity? Tsy misy hoe inona ary ity ah. Vehivavy mpamitaka taranak'i Eva ity. Mangina ry Fidé a! Inona ity? Kay saka marary koa kay ianao ty. Dia sahanao ny nampirafy ahy a? Fa inona ianao e? Nampirafy anao tamin'iza aho? Fantatr'i Fidelio ve ny fiaranay sy Fortuna e? Aza hitako. Dia inona no atao? Ampano mandeha alina raha tiana misy mahita a! Fa inona no hitanao e? Fantatro e! Fantatro amin'izay ny ratsy nafenina. Inona ny ratsy nafenina? Aleo lavina raha tsy fantatr'ity fa tena loza izany. Ny fiarahanareo sy Fortina. Tena nazavainy ahy tsara mihitsy fa lazaiko anao a! Dia vitanao a! Tena tsy nampoiziko mihitsy fa izy marina tena mahasambatra anao. Manam-bola anaovana fanambadiana mihitsy. Lainga izany ry Fidelio a! Mandainga izy. Tsy marina izany rangaha. Miavaka ianao sy le tsy vanona sakaiza manody iny e. Tsy marina kosa rangaha zao a. Ianao mba tena Tambazana sy mety ihany. Raha azoko tsara izany dia namorona an'i Fortuna hatsanga-tsy aman'olana tany ianao? Marina izany e, miaraka ianao sy Draka. Tsy marina izany ry Fidelio a! Zavatra entina hanakorontanana ny tokantrano fotsiny izany. Izy ve tata? Taiza no nahitako an'i Fortuna? Tsy efa aman-taonany ihany tsy nahita an'i Fortuna. Ah ka izy, izy, izy tena mihitsy ny tantara zany nge. Mandainga izy ry Fidelio a. Marina. Mialona anao angamba izy. Ahoana ny fomba firafesako anao? Asa! Za ndray. Aza dia mino vavan'olona loatra re ry Fidelio a! Be anie ny mpialona e! Tsy izao vavan'olona rehetra izao akory dia tonga dia raisina ho marina daholo. Mahita ny fiainantsika mivoatra tsara io izao dia ny sasany dia mamorona izao rehetra tsy misy izao. Fakafakao tsara aloha chérie a! Lazaiko anao fa ianao ihany no tiako mandra-piala ny fofonaiko. Izay anie no efa voadin'ny fanaovantsika e! Sa tsy tadidinao? Fidelio a! Ka na izany ka na izany ary e! Voady aho voady! Mety tsy nirarahianao intsony anie e! Misaina an'izany foana aho isan'andro chérie a! Anao aho, anao mandrakizay fa ianao ve mba mety ho ahy mandrakizay koa? Dia lainga izany le nitenenina teo. Hivady hono nareo. Hivady? Ieko. Tena lainga marivo tototra izany. Matokisa ahy ianao. Raha marina tsy mahaky zavatra amin'ny toakako mihitsy. Zay ohatra mba milamina saiko. Fa tena lainga ve izany ireny e? Eny hoa. Dia izao, fadio ny miaraka amin'iny manomboka izao raha izany no nataony. Kay tena tsy namana mihitsy. Tena marina izany. Tena tsy haiko koa anie izay antony niarahako taminy teo. Tena tsy efa firy volana izay tsy mba niaraka izay mitsam. Vao mba sendra tafaraka kely izay tsam dia zava-doza no nitranga. Diniho tsara foana aloha izay atao alohan'ny handraisana fanapahan-kevitra amin'ny manaraka chérie a! Ny an'ilay Fortune Andozia indray an, efa zavatra hafa mihitsy no ao an-dohany. Ny vadiko a! Tsy hitany marina angamba izany maimbo an! Dieny hoa! Manao maloto avokoa ny misalobona. Sao dia mba be loatra chérie izany lamba sasanao izany e? Vizana loatra ange ianao ka hanahirana ahy eo e. Aleo tonga dia atao daholo ireto ry Fidy ireo a. Zao aho manam-potoana. Zavatra tsy maintsy atao daholo ihany aloha ireny e. Aiza ary ze voahosotra aloha kobaniko e. Amin'izay mba vetivety dia vita. Ah! Mifankatia kosa izy roa kely izany an! Fortuna? Inona no ataon'lah aty aminay aty e? Moramora, moramora. Mbola tsy ampy an'lah nga ny lainga be nolazain'lah tamin'ireny? Inona hono ny lainga notantaraiko tamin'ity rangahy ity? Mandehana anao mandeha ry Fortuna a! Aza faly manakorontana olona aty. Ka haka anao fotsiny aho. Lasa hoa ianao mandeha any a! Andao ary tsika roa miara-mandeha. Zay mihitsy anie no tedaviko e! Ho aiza? Tsy efa mba ampy kosa ve izay fotoana izay ry Tiana a! Andao tanterahana amin'izay ny nofinofintsika e! Fa inona marina moa izany nofinofinareo izany e? An? Tsy misy an'izany ry Fidelio a! Manonofy atoandro ilay rangahy ity. Oadray! Dia sahinao ve ny milaza fa. Sa eo lery dia mbola matahotra foana dry e? Lasa ialahy mandeha any e! Oh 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 sao dia ary ny tena tokony handeha ihany le ty e! Tsy fantatr'ilahy marina he! Inona no tsy fantatro e? Ampahafantariko an'lah fa tsy ohatr'izao mihitsy ny fiainan'lah raha tsy za. He! Raha za ary ny teo amin'ny toeran'lah Dia maninona? Tonga dia nanaja tena, manambitamby ary ny tokony ho ataoko. Mba lesy manakambo dia miala moramora. Ha! Fa iza moa ialahy no nahatoy izao ahy e? Nampiditra ahy hiasa fotsiny ange no nataon'ilahy e! Fa ny ezaka nataoko no nahatoy izao ahy. Mazava amin'ilahy? Tsy misy an'izany fa aza miteniteny foana ry Fortuna a! Sao dia mamo aza ianao io? Tsia e! Mahiratra tsara mihitsy aho amin'izao. Ary tiako hahiratra koa ny mason'ity akamako ity. Tsy fantatr'elah mantsy fa na iny akanjo anaovan'lah iny ary ah! Akanjoko anie iny no nasaiko nomeny an'lah e! Fa akanjon'lah ahoana e? Akanjo novidiako teny amin'ny friperie iny kambony. Teny amin'ny friperie? Akanjo efa nanaovako iny. Ary ny volanao ry Tiana a! Aiza no ahitanao vola? Mahavita manome vola anao ankoatra ny sakafonao moa io bandy io? Inona marina no tena marina ry Tiana? Maninona no mihizingizina be tahaka izao io bandy io? Mpisipa lesy zahay ah! Inona ihany ary ny porofo tian'lah ho hita vao hino elah? Aka omeo porofo ary ahy e! Zao ary e! Hein? Mankaiza ny vadin'lah isaky ny faran'ny herinandro? Miasa? Miasa? Dia inona hono ny asany e? Fa inona marina moa ny asanao ity ry Tiana? Ny asako? Mananona? Maninona marina moa? Hay! Inona no tianao e? Ah! Hitan'lah! Inona hono ny asany? Maninona? Inona ialahy e? Namana tsy vanona, vady mpamitaka. Aa! Eo nareo e! Tsy mahajanona eto intsony aho. Maty aho. Rano maloto be. Fidelio a! Ho aiza ianao e? Inona lahy? Aa! Efa nareo fefiny ianareo e! Maharena tokantrano nareo roa. Inona no ataonao ato an-tranonay ato? Zay ve ianao vao tonga? Za efa taon'ny antsika masaka mihitsy ato. Olona tsy hanino tsy haninona iny ve no mbola nenjehana tany ihany e? Vitanao mihitsy ny nampisaraka tamin'ny vadiko an! Omeo akanjo ao re fa tena lena be hatrany anatin'ny alina mihitsy anie za zany vao tobaky ny ranon-dolana iray koveta teo e! Ela tsy hahetsika intsony aho zany. Ny fitoeran'akanjon'ilay tsy misaina iny nefa tsy hitako mba hakana hotafiana aloha. Lasa mivoaka any. Velesiko amin'ity hazo be ity eo ity an! Oay! Tiana! Inona ity? Mbola mijanona ihany eo. Raha navoa teo izany an! Lasa mandeha any ilay tsy vanona ity ah! Vadinao ve dia ataonao an'izany e? Tsy misy vadinao izany aty e! Fidelio ihany ny vadiko. Torako amin'ity vady be io ity androany. Fidelio ah! Oka! Loza! Aleo mitsoaka fa nivadika biby ity. Oay! Tsy misy dikany intsony rangahy ny fiainako a! Tsy mba manam-pahasambarana mihitsy aho amin'ny fiainako. Mampalahelo ahy ny fiainako e! Inona moa izay tokony hiainako e? Inona marina no tokony hiainako? Fa maninona aho no miaina tahaka izao e? Inona no tsy mety aty amiko? Ratsy tarehy ve aho? Eh! Za aloha tsy dia tsara e! Nefa indraindray koa mba hitako misy fahatsarana ihany. Ampafirin'ny haratsin-dry zalahy reny nefa ny haratsiko. Sa vendrana ve za e? Dia ampafirin'ny fadondronan-dry Lezefa any ambanivohitra koa ny fahavendranako. Lezefa nefa milamina tsara. Manam-pahasoa tsara. Sa vitako mihitsy ny ratsy. Halako any. Tena e! Iza intsony ny antenaiko? Tiana, tiako anie ianao e! Fa maninona no atao an'izao? Mety mbola hiova hevitra ihany ve Tiana? Sa tena tsy tia marina izy? Inona no tena marina e? Aa, tia Tiana sa tsia e? Tsy fantatro intsony. Mijaly aho e. Izay izao no fantatro. Mijaly aho e. Miangatra amin'ny fiainana. Hamono tena. Ilatsaka ato anatin'ity rano ity aho. Rehefa maty avy eo tsy hitomany ihany izany. Tsara loatra nareo amin'izany. Ary sao dia mba misy fomba hafa ary aloha tokony hatao ve? Sao dia mba misy fomba hafa ihany? Za koa va tsy ho faty raha milatsaka satria efa mahay milomano. Fa raha zareo moa no andeha hovonoiko e. Tsy rariny anie ny atao tian'iny ahy e. Fa izaho mba tena tia azy. Ka izaho tsy tia akory. Natoritoa tamin'ny fotsiny aho. Ay, dia leo indray mahasosotra anahy mijery azy aho. Iny no tian'i Tiana. Somary beau gosse aloha. Nefa maninona? Maninona aho tsy beau gosse? Hamono tena rangahy. Hatatady sy vato hahafaty ao amin'ny tenako dia hilatsaka ato anaty rano ato. Oay! Loza! Voay be ny voakavy tao anaty rano manenjika ahy! Oay! Ma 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 mama! Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo e! Lany voay aho, maty aho! Ay! Tena tamin'ny vatan-kazo be aho. Tsy very lalana intsony aho manana maly. Ay! Vanona kely mihitsy aho. Ay! Aiza ilay voay be teo? Efa lany ve aho sa mbola? Tsy haiko intsony izany fa aleo ihany aloha alezaka hiakatra amin'ity hazo maniry ity. Efa aty ambony angamba izany. Aleo tazanina amin'izay hoe ny eny ambany e! Sady efa tsy dia fanina be intsony aho. Mba tsy torana aty eo aza aho. Angamba dia tsy haiko intsony izay minana ny voay ato io. Mba ahoana re e? Maharary angamba? Iny ilay hoe fa hitako miverina any anaty rano. Mba nametsy ilay teo miverina any ah! Za ndray tsy hanaiky ho azon'ny lah zany, tsy hamono tena ao ah! Oainina be fotsiny lah! Ouf! Soa ihany! Ah! Saika maty aho! Kay mijaly ihany kay le maty! Aleo ihany velona! Sady tsy handehandeha aty amin'ny rano ity intsony aka. Danger be kay aty ko. Aleo ialana. Hum. Natolotry ny ekipa TV ho antsika teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Diso paika. Nosoratan'i. Ramahatoraka Mahery Onilala. Nolalaovin'i. Rija Niaina. Miara Besson. Daniel. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ara-teknika. Sarobidy Stella. Nanatontosa. Vahatra nasaina.